Dia sady maneho ny fialan-tsiny koa ny tamin'ny fotoam-bita izay efa nomeko anareo omaly nefa tsy tanteraka, izany hoe ny tena marina efa nanao vidéo ihany aho fa be dia be moa ny fiovan-draharaha tapaka any Madagasikara amin'izao fotoana izao, dia ny tena koa tsy afaka hanao vidéo isan'andro aho, dia koa satria tsy feno ny zavatra tokony ho zaraina izany par rapport amin'ny zavatra niseho vaovao aho dia naleo hoe aleo ahemotra androany. Dia toy izany koa ny tamin'ny alahady. Raha ny tena marina dia tamin'ny alahady aho no saika hanao vidéo izany an, hilazako izay zavatra niseho sy ny zavatra niseho tamin'iny asabotsy sy lahady iny fa ny asabotsy moa dia efa nisy mpanome vaovao satria tsika manana mpanome vaovao ahafahantsika mifampizara ohatr'izao ary isaorana manokana izy ireny an, tsy iray na roa fa maro ary isan'ny tena mpiara-mitolona amintsika mihitsy fa tsy sanatria akory hoe za samirery na ny fomba fijeriko sy ny fieritreretako samirery no zaraiko aminareo eto fa misy mihitsy ny mpanome vaovao mahatonga an'ireny vaovao lazaiko ireny an mitombona daholo ary tsy azo tsy afaka na ny fanjakana ara tsy manao démenti an'ilay zavatra lazaiko. Betsaka ny zavatra efa fantatro fa noho ny fisian'ireny informateur be dia be ireny koa dia mbola niampy ary mbola manao antso avo ihany koa an'izay mbola te hiditra amin'izany mpameno vaovao izany satria fantatro fa maro nareo manana vaovao fa tsy sahy miteny satria matahotra gagazo ozy ny fitenenana izay fa ny sehatra ohatr'izao izay hisoloako tena moa satria za mpisolo tena anareo vahoaka ihany ary tsy manana tahotra ny hilaza izay zavatra misy dia vonona mandrakariva ny hilaza an'izany amin'ny fomba fanaoako azy ka dia rehefa niteny moa ny mpanome vaovao hoe aza mbola miteny aloha rahampitso alahady raha ohatra ka mbola tsy confirmer fa misy ary après an'le resaka nataony ilay minisitra minisitry ny serasera mbola tsy mikombona loha malemy iny an hoe hanao fanenjehana sy hanao censure ho an'ireo ary nampitahotra an'ireo mpisehatra eto amin'ity serasera Facebook ity an sy ireo député orange koa moa izay mba nomeny Omeny fampitandremana hono. Dia niteny izy hoe aza mbola miteny aloha fa hisy hisy fisamborana atao rahampitso alahady ka rehefa confirmé izay dia anjaranao amin'izay no miteny na tsy miteny. Ny andro moa ny alahady maraina tsy nahazo confirmation, efa eo am-panaovana vidéo aho ny lahady atoandro niteny hoe io ary fa nisy tokoa ilay fisamborana dia raha tsika mahita hoe fisamborana noho ny amin'ny alalan'ny fanehoan-kevitra no nisamborana an'le zalahy iny an! Reny moa zany ny trondro madinika azo samborina fa ny trondro vaventy tsisy sahy misambotra zany e! Raha hanao bilan tsotsotra fotsiny any amin'ny resaka hoe ity minisitra bulldozer nareo le milaza azy ho henjana be ity nandritra izay 2 volana niasany nandraisany fahefana zay, raha ny vava nataony taty dia tena hoe ho ravarava mihitsy ireo mpanao kolikoly sy ireo nanao ny tsy mety rehetra tao Madagasikara tao, manomboka any ambony ka hatrany amin'ny farany ambany indrindra. Ny zava-misy nefany an, olona iray no mbola tena voasambotra amin'izao, dia le Rinah Rakotomanga sy ny vadiny. Ireny izany no tena ireharehany hoe samboriny. Ny antony dia hita ihany koa hoe nisy vagence personnelle ihany tao anatin'ilay izy an, dia izay no nanagadrana an'i Rinah na dia, za aloha tena tsy nankasitraka an'iny ramatoa iny mihitsy e, aleo koa dia tsorina ny resaka, may vava sady be zesta, dia amiko fotsiny hoe. Izay izay fanaovan zareo tany tsy olana amiko fa ny zavatra nahagaga fotsiny an de rehefa mafimafy ny attaque ao an-tanàna ao indrindra indrindra moa ny zavatra lazaina eto amin'ity facebook ity dia tsy maintsy misy foana manoeuvre de diversion an ataon'io fitondrana io dia indrindra indrindra moa ramatoa bulldozer izany hoe lasa indray izy naka sary an'ilay olona efa nigadra any an-tsefa anehoana hoe ito ilay olona resiko. Zany zany tena hoe sady tsy ao anatin'ny lalàna raha olona ianao no minisitry ny fitsarana miandraikitra ny fanarahan-dalàna dia ianao indray tsy manaraka ny lalàna, zavatra loza mihitsy zany hoe olona mbola tsy voatsara fa mbola mandat de dépôt any Antanimora miandry fitsarana no aderaderanao alainao baraka eo amin'ny facebook hoe zao ah ity le olona ity le olona izay nosamboriko sy resiko eto, reo izy mivady. Zay, zay ny bilan. Etsy andanin'izay inona ny zavatra miseho? Nivoaka daholo ireo mafia rehetra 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 izay tena nambotry ny firenena. Ny voalohany indrindra aloha dia nivoaka ry Raissa Razaivola moa sisa ny anaran'izy iny. Ilay ramatoa izay tena hoe mpanera, mpanera henjana be tao amin'ny fitsarana tao. Nibaiko ny mpitsara mihitsy. Ary tao amin'ny fitsarana tsy nisy izany hoe marina mandresy izany. Tsy misy an'izany fa izay manam-bola no mandresy. Dia iny ramatoa iny no tena mpanelanelana henjana tsisy izay tsy nahalala tao. Ary na ity ramatoa bulldozer nareo ty ary anie niaiky an'izany e. Fa ireny tsy olona gadra politika iny. Tsy gadra politika mihitsy iny Raissa iny fa tena gadra noho ny zava-doza nataony tao, ny fanodikodonana sy ny fanodikodonana ny fahamarinana moa izany. Raha samy mahalala isika hatramin'izay hatramin'izay nisian'io fitsarana io nanomboka tany amin'ny tapatapaky ny taona 90 tany ho any dia tsy misy fitsarana marina izany intsony tao Madagasikara fa tao ny tena hoe izay manam-bola no mandresy. Ary sahako miteny hoe 99.99 isan-jaton'ny fitsarana nandeha hatramin'izay dia resa-bola no nandeha. Tsy misy hoe marina maresy izany ao. Fa ny asan'ny avocat, ramatoa maka mpisolovava ianao tena hitrikitrihako ity, dia ny mpisolovava ihany koa no mpitondra ny vola omena an'ireny mpitsara ireny. Tena miala tsiny aminareo mpitsara aho fa tena ahitsiko ny resaka fa tsy misy fitsarana marina izany ao fa ao no tena misy an'izany hoe ze manao tsindrio fa lavo ary izany no mahatonga ny karana tsy resy mihitsy fa raha misy karana hoe tsy maintsy nampidirina. Ohatran'ireny le karana niara-nigadra tamin'i Kofali Daya tamin'ny resaka fanondranana fanondranana volamena ireny. Fa jerevo tsara fa firy volana tafavoaka e! Dia lasa tafaporitsaka. Tafaporitsaka aty andafy. Mody nampidirina teny Tsiafahy iray andro sa 2 andro fotsiny dia tafaporitsaka. Satria izay le fitsarana. Izany ny zava-misy eo an-tanàna. Dia mba nieritreretina izany ity ramatoa bilodozera vaky pneu ity hoe hanao zavatra. Fa tsy navoakany daholo indray ry Eddy bois de rose tsisy ze tsy nahalala an'izany, zany nihenjana tamin'ny fanondranana bois de rose tao an-tanàna tao, tafavoaka soamantsara, de be dia be moa ireo gadra rehetra rehetra zay nahazo toerana amin'izao fotoana izao, de ny tena zavatra nahagaga anah de le ramatoa minisitra tamin'ny interview nataony tamin'ny tsy haiko TV ino izy ity televiziona frantsay iny e, dia nanamarina sy nanadio an'i Kofali Daya. Dia nilaza izy fa fanendrikendrehana daholo ny natao amin'i Dady Kofali Daya fa tsy nanao an'izany trafic d'or izany izy. Tena izany no tena hoe mivadika eo rera ny olona rehefa nahazo fitondrana. Ramatoa, tena tsy zakanao io fitondrana io. Marina fa tena hoe nindrahindran'ny olona ianao tamin'ny mpiteny teto amin'ny Facebook fa zao ny olona diso fanantenana fa hay tena tena bulldozer vaky pneu tsy afaka manao ininona ianao dia manadio ny olona maloto izay tena nihosona nihosona hatrany an-tampon-doha ka hatrany amin'ny faladihany hozy ny olona izay hoe iny mbola noporofoiny iny ny zavatra nataony niaraka tamin'i Ramika tany Dubaï. Izy no nanelanelana tamin'ny zavatra rehetra niaraka tamin'ny karana, karana maro no niaraka taminy tany. Nanao fanelanelanana any amin'ireo volamena telo valizy nalefa tany, dia mangina mitapina amin'ny mason'ny ramatoa minisitra. Inona no mahatonga azy manao an'izany satria tena limité izany ny champ d'action-ny, limité tsy afaka manao ininona izy. Tsy afaka manendrika an-dRajoelina izany izy, ny antony satria efa niteny aloha i Mickaël ihany Rajoelina fa rehefa une fois nesorina ny nationalité maha malagasy an-dRajoelina izay fombafomba ihany koa moa izany mba hahafahana tsy manenjika azy, dia tapina ny daomy satria tsisy vazaha Azonao toriana zany, tsisy fanjakana afaka mitory vazaha zany, tsisy zany, na ny amerikana ara tsy afaka mitory ny frantsay, raha ohatra ka any raha tsy any amerika le olona, fa raha any amin'ny toeran-kafa tsy afaka mitory amin'ny frantsay na oviana na oviana na ny amerikana ary, ky Madagasikara inona amin'ity fanjaka fanjakana tsy ara-dalàna ity, nandeha nandeha hitory an-dRajoelina hangataka extradition an-dRajoelina, Amzay le olona ra tsy sahanao akory mitsara azy fa nga mande mandat d'arrêt international nga aza avokavoka fotsiny amzao ra tsy voatsara le olona ho ho samborinao amin'inona ary le olona enao ra tsy sahy mitsara azy akory ary eto no itodihako amintsika vahoaka satria ao Madagasikara no tena miseho ty système ty fa tsika vahoaka isika vahoaka hoa tadidio ty ary tiako akiraro ny fotsika mihitsy isika ny atao hoe sous homme olona ambany tsisy ilavana azy satria isika ra mangalatra na akoho ary tonga de migadra Isika raha ohatra mangalatra, mangaro-paosy, mangalatra za tsy miteny hoe tsara akory ny halatra fa tsisy tsisy raha tsisy olana izany satria ianao tsy manam-bola any am-ponja. Fa reo mpitondra fanjakana izay mifanesisesy sy mifandimbindimby reo mbola mandalo, mbola mandalo ary mino aho fa tsy vaovao aminareo ity zatra teneniko ity, mbola mandalo ao amin'ny Assemblée nationale hoe hitory an'ity zay ka ekenareo ve sa tsy ekenareo. Zany hoe mafia ndray zany no mitsara hoe ho tsaraina ve ty mpangalatra ty? De zany no mahatonga an'le hoe haute cour de justice tsisy ininona ny lalao tanana fotsiny nataony nandritra ny firy taona nefa mandray ray mandray za 20 tapitrisa isam-bolana. Zany no mahatonga an'ireny nialangalana fotsiny ary olona ze tsisy atao sy ny olona zay nilelaka rehetra rehetra nampidirina tao an'izany haute cour de justice zany. Zay no mahatonga hoe tsy nisy. Na dia député iray efa tratra zao, tratra zao fa nangalatra, na hoe sénateur, minisitra zany moa, nisy minisitra araka ny teneniko foana e! Amin'izao moa hitanareo zavatra misy, lasa inona le minisitra, nanodina vola amina miliara miliara maro, fa rehefa tonga tao amin'ny assemblée nationale na inona loko nisy tao, na manga na orange na violet na maitso tsy haiko intsony an, dia mifoana ho azy kely le fitoriana satria tsy nanaiky nitory ny assemblée nationale. Zay le izy, zany ao Madagasikara zany le fahefana le fahazoana fitondrana, matoa mihazakazaka miditra eo le olona de mba tsy hahatonga azy hahazo sazy, zay ny zava-misy, de reny hitanareo amzao fotoana izao reny e, reny fa miverina daholo ry orange rehetra nangalatra, reny fa miverina daholo ry bleu rehetra nangalatra, de ny sasany tafatsoaka any Dubaï moa amzao sady manao vacances no mihinana ny efa azo satria tsisy mikitika. Zany ny bilan an'io ramatoa ministre ministry ny fitsarana bulldozer lazainareo fa henjana be io, bulldozer vaky pneu tompoko ô! Zay ny zava-misy ao, tsy afaka manao ininona tsony io, tsy afaka, reny moa tsy hanana fahendrena mihitsy hametra-pialana rehefa tsy, raha za mihitsy zao no takan'io ramatoa io an, rehefa tena hoe tsy vitako ny mitory sy manenjika an-dRajoelina de miala aho satria ny antony an, Tsy ao anatin'ny conviction-ko izany, saingy indrisy fa tsy izay moa ilay conviction. Ary raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao, hiodina ho ahy io kodiarana io, averiko tsara izany. Fa izy na izy ary anie amin'izao mitsingalam-bongidina mandry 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 anjiran'antso izao fiteny izay satria raha tsaroanareo fa nisy vava be navoa, nataony mantsy tamin'ny 2018 nikasika ny mpitandro ny filaminana ilay hoe nisy namono dia hoe tsara ho anareo izany. Tadidio fa za tsy anjarako no miteny anao an'izany ramatoa fa alahelon'ny mpitandro ny filaminana ireny hatramin'izao ary mbola ho avy ny fotoana hitsanganan'izy ireo hamaly faty anao. Za no miteny anao an'izany. Ho avy ny fotoana efa betsaka ny feo reniko momba an'izany. Tsy sanatria mampitahotra fanahy anao raha mino fa mahalala an'izany fa amin'izao fotoana izao aloha mbola avelany nareo milalao fa mbola ho avy ny fotoana hamaly faty ireo olona ireo ary amin'izay fotoana izay ianao tsy afaka hitsoaka aiza intsony. Tsy afaka hitsoaka aty intsony ianao. Tadidio izay. Ny tiako tenenina izany dia hoe mba mahaiza ihany mamindra aloha dia mbola afaka mamindra. Fa rehefa hozy ianao hoe boriko ny tongotro fa za tsy hihetsika fa mahafinaritra be ny sezako dia ataovy ary. Toy izany koa moa ity minisitra mbola tsy mikatona loha malemy izay mampatahotra ny olona rehetra rehetra ity. Inona ny antony nanaovany an'iny? Vokatry ny zavatra teneniko eto no mahatonga azy namoaka an'iny satria hitany fa maro dia maro nareo no manaraka manaraka ny zavatra teneniko, indrindra indrindra hoe tsy zakan'ny fitondrana le namoahako an'le secret momba an'le Dubaï iny, izay nafenina tanteraka, izay nolazaina fa hoe aa izy anie nanao ho an'ny firenena na le na le Ramika ara moa dia nampime hoe ah noho ny amin'ny sécurité-ko dia nitandrina aho dia tsy niteny, fa ianao ve rangahy ty ianao anie olona volam-bahoaka no hamelomana anao e! Ny hatsembohan'ireo vahoaka ireo ny hamelomana anao ka ahoana ny hoe izay tianao atao nga ny ataonao? Tsy maintsy manao tatitra ianao raha mandeha ary tsy maintsy manao tatitra ianao raha miverina, izany ny atao hoe lalàna demokratika fanajana ny mpampiasa anao fa tsy misy olona hoe mpiasa dia hoe tonga dia lasa fotsiny any dia miverina tsy afaka dia mi-patron mialana fotsiny hoe lasa aiza ilay mpiasako teo? Ianao anie no niteny hoe vahoaka no mpampiasa anao e! Fantaro izay, ka izay no tiako tenenina aminareo. Mba hahatonga antsika hatahotra. Hoe aza mijerijery an'ireny rapetsambavy ireny intsony fa ireny olona miteniteny foana. Za hatramin'izao miandry ataovy ny démenti anareo ary e! Fa tsy marina ny zavatra lazaiko. Hatrany amin'ny voalohany ka hatramin'izao. Vakio dia henoy daholo ny vidéo nataoko dia dia potsipotsero izay diso. Fa miandry anareo aho fa tsy olana izany. Averiko fa za tsy azonareo tapenam-bava a! Za tsy azonareo ampitahorina. Tsy hoe amin'ny maha toerana aty aty ivelany ahy ihany akory izay tena araraotiko tanteraka mihitsy. Fa fantatro koa, fantatro ny effet an'izany hoe zavatra lazaina eto izany. Ary tadidio fa ireo olona ireo, taky ny rano mangotraka, fa mipitika ireo sarim-bolana eo fa may eo nareo. Tena miteny anareo aho izany. Aman'hetsiny ny olona mijery ahy eto. Aman'hetsiny, aman-tapitrisa raha atambatra. Aman-tapitrisa. Jerevo tsara ny video ataoko. Fa aman, aman'hetsiny, mahatratra aman'hetsiny isaky ny mamoaka. Aman'aliny maro ny farafahakeliny indrindra. Dikan'izay, tsy adala akory ireo olona ireo raha manaraka ny zavatra teneniko. Ary izay no mampangovitra an'ireo. Mangovitra izy satria ny antony an, voaporiporitra eto daholo ny zavatra rehetra rehetra niseho. Io izao ny zavatra niseho farany teo, le hoe, le hoe voasambotra le zalahy iny. Tsy le zalahy iny voasambotra loatra no nampalahelo ahy fa le hevitra navoaka hoe satria namoaka hevitra tao amin'ny Facebook. Dia izay izany ilay mba mody atao hoe io ary izay efa nandray ny andraikitray, efa managadra izay io azay ilay hoe manoeuvre de diversion. Ny atao hoe manoeuvre de diversion re olona dia izao, rehefa fantatra fa tsy ho voafehy intsony ilay raharaha, rehefa fantatra fa lasa any amin'ny zavatra iray izay tena mety hanimba ny finanan'ireo olona ireo, fomba fisainan'ny olona, mahatsapa ny olona hoe tsy mamely intsony ity, dia mody foroporonina daholo izao zavatra rehetra rehetra izao mba hahafahana mampitodika ny olona hoe ity mba misy an'ity vaovao ity e! Ary izany, izany re, izany rehetra rehetra izany no ampiasain'io fitondrana io. Tahaka an'ireny le hoe nampiditra va, natao ny perquisition isan-karazany trano Ravatomanga satria nampiditra basy sy fitaovam-piadiana maro be Ravatomanga. Dia tena fieritreretana ny olona ho nandra sy tena hoe vomanga na ovy na bononoka ve le le fitondrana jilamboto ity amin'izao e? Indrindra indrindra moa le vazaha be le filohan'ny état major ny tafika iny dia tena sahy mijoro mihitsy ianao milaza fa ny service de renseignement anay mihitsy no nahita. Dia asehoy ary le basy, asehoy daholo ny fitaovam-piadiana hitanareo raha nahita nareo asehoy fa tsy dradradradradraina fotsiny hoe nanao perquisition zay. Perquisition firy no nataonareo? Ny zavatra hitan'ny olona fangalarana no nataon'ny miaramila. Miaramila lava nify tsy mandalo katsa maina marina fa nangalatra na fiara na na zavatra rehetra azo nangalatra na nangalarina norofina daholo. Ary ny tena nampaleo raha akanjo complet complet an'olona avy rangah ty no nalainako. Mahamenatra anie zany fa nga dia tena hoe tena tsisy zavatra atao tsony le miaramila e! Raha nahatsapa tena nareo miaramila fa tsy ampy karama, inona no mbola anohananareo an'io fitondrana zay tena manitsy manao tsinontsinona anareo io? Fa dia complet fa zany, iny complet nga afaka manongam-panjakana? Sa hoe complet an'ingahy Ravatomanga ity ka mety mbola lasa Ravatomanga koa raha manao an'ity zavatra ity? Tsy haiko a! Tsy haiko, tsy haiko izay zavatra miseho fa ny zavatra niseho tamin'ny voalohany ny minisitry ny fitsarana niteny aa tsy nanome alalana aho rehefa hitany fa dégâts be no nataon'ilay mpanao ity perquisition fa avy eo indray izy rehefa voaporitra tany dia niteny aa ara-dalàna ireny ka! Ara-dalàna ve no manimba tranon'olona? Ara-dalàna ve no mandavandavaka sy ny karazany nefa tsy nahitana inoninona, tsisy tatitra, tsisy inoninona? Tsy resaka fiarovana an-dRavatomanga ity a! Fa raha nisy fitaovam-piadiana tao tena nitehaka mihitsy aho misaotra ny mpitandro ny filaminana. Fa ny zava-nisy dia izay. Manao zavatra hanarotsaronana ny halatra tiana atao fotsiny. Raha tadidinareo tsara le resaka fanonganam-panjakana le nasiako sira teto iny, le nilaza le Razoky iny hoe aa dix milliards basy vazaha iny. Dia niteny aho moa tamin'iny ary niteny nazava be hoe raha nisy izany asehoy sarin'le vazaha, raha tapeno ny masony tsy maninona. Fa raharaham-pirenena izany, fiainam-pirenen'ny Malagasy izany, ka raha mitady hanimbazimba sy hanonga hanakorotana ny fiainam-pirenena, asehoy e! Inona ny zavatra niseho? Iny le razoky niala afaka ray andro tao aorianany iny. Inona ny antony? Satria ny zavatra tena nisy dia nanao perquisition ry zareo tamina sinoa. Vola 20 milliards mahery ariary no nalainy. Dia izay basy tao amin'ilay sinoa tao no nalainy. Rehefa fantatra fa ho lasa scandale ireny resaka ireny dia mody niforonina hoe aa nisy fanonganam-panjakana, nisy an'izao, nisy an'izao. Tratra ihany anie ny fika taty aoriana e! Tratra ny fika. Lasa aiza izany ilay ambina, ilay dix milliards mody naseho teo fa lasa aiza ilay dix milliards mahery ambiny? Anjaranareo vahoaka no mitsara an'izany. Eto aho dia manao antso avo antsika vahoaka, ny zavatra tenenina ohatr'izao, marina fa lanceur d'alerte, ny dikany hoe alerte, soit misy zavatra hiseho, soit efa miseho. Za miteny anareo aza faly tsika mino, na hoe mahafaly ny fontsika fotsiny mino ny fanazavana ameko, hoe mety tsara be ny fanazavanao, tena misaotra tompoko, tsara, fa mijoroa nareo, ny anjarako miteny dia ny anjaranareo amizay mihetsika, satria ny antony an, raha mbola mifampiresaka sy mifampihainohaino eto fotsiny tsika, Zava-doza aman'antambo ny hiseho ao. Tsy hisy dikany izao video ataoko izao raha ohatra ka isika vahoaka izay mahatsiaro fa marina izao lazaiko izao, mahatsiaro fa tena ho maizina tanteraka ny ho avin'i Madagasikara no mangina sy mipetraka dia mamela an'ireo hanao foana izao. Hitanareo amin'izao fa vaky balle no zarana seza. Vaky balle! Amena seza daholo ity body sy adala rehetra rehetra, ny mpangalatra sy ny mpanao risoriso sy ny dahalo rehetra rehetra ity. Ny sasany moa le mpizarotra vava fotsiny, jerevo reny ry Clemence sy ry Baba, na na de tonga de efa niteny mihitsy fa zay vonona ny handray fitona amena ze raisinay e! Olona manana etika politika ve rangah ty de ndeha hangataka sy lelaka sy hidina ambany de ambany ohatr'izany, aiza ny sezanay? Zany ve ny olona manana etika politika? De jerevo tsara reo le olona zay voatendry ho conseiller retraretra reo, zay olona niseho nitatatata nitabataba tao am facebook, de tonga de nantsoina daholo avia de mangina avia de mangina, ty ny karama de mangina. Tena zany ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Zany ny mpanao politika gasy. Tena olonolom-poana tsisy ilavana azy, tsisy etika mihitsy. Za efa niteny taminareo ary ireharehako zany, ireharehako zany, za isan'ny voantso tamin'izany, isan'ny tena olona ambony tao amin'ny tanàna tao niantso. Fa tena nitsoriko, sanatria dia sanatria tompoko, sanatria. Sanatria amiko izany hamadika ny vahoaka malagasy izany, ary za akory tsy olona tsy velon-komana ohatran'ireo olona izay mitaky reraka kamo be tenda ireo ka hoe andeha amin'ny fahorian'ny gasy ny andeha hivelomako sy andeha hisasarako. Fa na inona na inona na ho ela na ho haingana tsy maintsy hiodina io kodiarana io. Zay. Ianareo no namorona an'le resaka fanenjehana sy fampihorohoroana izay efa nataon'ny fitondrana Rajoelina tany aloha tany dia notohizanareo fa tadidio fa rehefa hivadika io kodiarana io Dia miteny anareo aho fa ianareo no nampianatra dia aza migaga raha ohatra ka mbola ho ataon'izay mpandimby anareo io zavatra io. Satria ianareo amin'izao fotoana izao no tena manao rabadango, tena voay tsy nihinan-kanina herinandro an, manao izay azo atao hihinanana mihitsy, tsisy tsisy hanavahana fa mihinana daholo. Ny hitantsika miseho aloha amin'izao dia minisitra roa ihany, minisitra roa no tena miseho milay be, le gasikara le tsy mikatona loha malemy iny, tena miala tsiny amin'lah ry zandry an. Tena ataoko elah elah satria ny antony mbola zandriko elah aloha ary tadidio tsara mihitsy fa isan'ny namitaka vahoaka faran'izay zokiny elah tamin'ny nampanao gazety an'lah seho tena hoe za tena henjana be wawawa fa azo vakiana foana koa ny olona e azo vakiana hoe ty hoe ramena andraikitra dia inona hita be le fitiavana ta fahefana tao amina député elah inona zao no vitan'lah nandritra an'izay herintaona na député zay Nisy nivoatra ve ny tao amin'ny firaisana fahatelo? Tsy hitako, tsy fantatro izay zavatra niseho tao. Nisy ny fangatahana fangatahana tombontsoa nataon'ireo député tsy ilavana azy mafia rehetrarehetra ireo. Isan'ny niray niray tsikombakomba tamin'izany lahy nefa anisan'ny hoe mba niseho ery nanakiana tamin'ny fotoan'androny. Amin'izao fotoana izao eo amin'ilay fitondrana dia tena hoe izany no tena hoe avocat du diable. Ahoana lesy ny asahin'ila manatsara, manadio an'i Raissa? Ahoana? Dia tena sahy ialahy, mazava be amin'ny olona zany hoe tena zao ve ny valeur an'ny mpanao politika gasy? Vita ialahy e, vita! N'inona tenenin'lah na inona, fantany fa nanana ambition ho filoha, hilatsaka filoha, fa za miteny fa naneho ny firaisana fahatelony ary angamba manenina tongotra aman-tanana mifidy an'lah hoe zao ve ny olona nisolo tena anay? Raha Isa no hatsarain'lah, olona izay gadra mbola tsy navita ny figadrany akory, navita ny saziny, navoakan'ny ty fiton navoakan-dry bildozer am am tamin'ny zavatra tsy fahamarinana, dia nao mas nao marinina hoe aa reny olona tsara reny ka! Nefa ny teo aloha teo le minisitra bildozer nampiseho mihitsy hoe io Raissa io tena io tena olona mpanao kolikoly, io no tena nandravarava tao amin'ny fitsarana tao, zao izy indray no namoaka azy, dia mangina daholo ny retraretra. Zay no tiako tenenina aminareo. Nisy minisitra iray zay tao, noterena izy hanao sonia taratasy, nisy karana sy miaramila tonga nalefa tany aminy tany, ary noterena hanao sonia contrat izy. Dia tsy nety lery, tsy nety lery fa natahotra, ah za tsy hanao an'io. Nidina avy any, nidina avy any ny sms, misy porofo zany sao dia heverinareo fa miteniteny foana aho a, sms avy any amin'ny farany ambony, niteny hoe tu es là pour exécuter mais pas pour réfléchir. Averiko, tu es là pour exécuter mais pas pour réfléchir. Raha tsy azontsika tsara ny tiany tenenina dia hoe mpanatanteraka ny asan'ny lahy fa tsy mila mieritreritra. Zay. Ary nangovitra io boay kely io, nangovitra hoe ahoana ny hifarako. Amin'izao fotoana izao tsy tena faran'izay mitaintaina satria tsy hita izay atao, hitsoaka tsy afaka mitsoaka, efa misy ST ambadimbadika any mahazo ny minisitra maromaro mba tsy afaka hitsoaka, ary isan'ny tsy afaka hitsoaka mihitsy io, za tsy hiteny ny anarany fa mety ho fantapantatrareo ihany izy, fa zany zavatra izany no miseho amin'izao fotoana izao, ny fampihorohoroana, ny zavatra nisy izao tao amin'ny HCC hitanareo ireny, fa nga io fitondrana io nga fitondrana ny fidim-bahoaka? Au contraire an'izany fitondrana alam-bahoaka ary io, raha nisy fifidianana marina raha nahazo 0,3% ohatran'ny ohatran'ny izy ity ministre bulldozer io, tsisy olona mifidy an'io, nefa dia izy hono mametraka olona telo ao amin'ny HCC, dia esorina le HCC, za efa niteny, ny tena marina dia tokony ravan'ny lisany ny HCC, Satria olona tsisy ilavana azy, olona mpanao risoriso, reo no tena fototry ny olana, miovaova ohatry ny tanala, tena haute cour nefa ny tena farany zay tena tsisy ilavana azy, fahavalom-bahoaka. De nisoloana nanolo de ah reto olona reto ihany no esorina fa ny ambiny nahay nilelaka daholo, lelafiny hatrany amin'ny faladianay sy ny elakela-tongotray, de ny sasany tazomina fa ny sasany nesorina. Dia ny lalàna dia tsy voay fa nga le HCC tsy natao hanaraka ny lalàna e? Fa nga ty olona ty na tsy terena fotsiny am démission am-bava le olona tsy niteny tsy nanoratra akory tsy nanao sonia dia manao démission nareo dia loloina amina miaramila dia hatongavana miaramila hatrany an-trano mivadika dictateur ty zavatra ty za tena d'accord raha ohatra dictateur hanatsara ny fiainam-bahoaka fa tsy dictateur hoe hiarovana ny zavatra ataon'ny lisany sy ny hagegena ataon'ny lisany sy ny halatra be ataon'ny lisany ary zany ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Manao dictature. Jerevo tsara fa nisy avion tonga tao amin'ny tanana tao. Avion nitondra fitaovam-piadiana be dia be. Milaza ilay fanjakana fa tsisy vola. Tsy misy vola fa ampiakarina ny hetra, ampiakarina ny zao. Nitady vola ny nandanana tany Dubaï sy ny karazany. Fa manam-bola lisany hanafarana fitaovam-piadiana. Ary fitaovam-piadiana tsy ho an'ny tafika malagasy akory fa ho an'ireo mersenera nantsoina hiaro an'i lisany. Izany ny zava-misy eo an-tanàna. Mersenera nantsoina hiaro an'i lisany sy ny karana. Ny amin'ny fitrandrahana isan-karazany ho atao, fitrandrahana faraze henjana no hisy ao. Fantatritsika tsara ny tantaran'le le Base Toliara novaina ny anarany. Dia nangina daholo e! Dia tena hoe gasy ve zany nandra sa tena ovy mihitsy sa hoe tena bononoka araka ny fiteniko e! Fa tena hoe tena nakatona le base Toliara, tsy nakatona le base Toliara fa novaina ny anarany, fa nga le anarana nga no niteraka olana fa tsy le fa tsy le fanombana be sy ny fanodikodonana ny seho tao anatiny tao. Dia misy an'le bandy le seho nilay be le le mpisandoka le le bandy izy moa tantaran'izy iny dia mba te hilatsaka président république lery nefa tsisy saosy a, dia mody lasa izy, izy indray hono hitory ny fanjakana. Toro fanjakana mba afahan'ny mahazo an'ilay tamin'izany mbola tsy haiko 150 millions angamba tamin'izany ny ny caution tsy maintsy aloa. Dia toro fanjakana hono izy dia mila mandoa onitra 150 millions aminy hono ny fanjakana mba afahany milatsaka. Tena bandy hoy za ke tsy ampy ity bandy ity ngamba niteraka tsy ampy volana sa ahoana. Dia niteniteny foana teto amin'ny facebook milaza miseho milay. Dia zao lasa conseiller spécial dia mangina izy nefa niseho nitatatata mihitsy tamin'izany fa tsy mety, tsy mety ity base Toliara, tsy mety. Dia izy amin'izao mangina, izy indray no manatsara, milay be hono io fitondrana io. Tena dia misy an'le fi- le antoko, misy antoko politika iny mba nieritreretiko ihany hoe mba ty kosa angamba mba mety ho crédible na dia kely ary e. Inona ko vao nampidirina tao amin'ilay fitondrana nahazo nahazo toerana ihany le tsy haiko na zoky iny na zandry nahazo toerana le ry olona efa hatramba raha ny raha ny raha ny heriny aloha amin'ny maha mpanao politika azy fa na na président fokontany ary izy tsy ho lany e tsisy mpifidy azy zany fa nahazo toerana aloha dia hiandà toerana kosa ve ohatry ny rehetra rehetra ihany e ohatry ny kotinandra rehetra rehetra ihany rehefa omena toerana dia tonga dia milelaka miondrika manala pataloha hum io ataovy ataovy izay tianareo. Fa mety ah zay. De mody miteny ah tsy hampiova ny fijeriko mihitsy ny velano iza. Elano iza no tsy hampiova ny fijerin'lah ahoana? Tsy misy olona manao akanjo fotsy ao mandeha ao anaty ranom-potaka iray kilometatra de hoe le ra le le ranom-potaka ndray no nadio, tsy misy zany. Fa elano tsy maintsy mihosina maloto fotsiny ny elan'lah to marron marron mivoaka avy eo raha tsy mivadika maintimainty ohatran'ny lokona charbon mihitsy ary. Fa fandrebirebena saim-bahoaka fotsiny izany. Fa hitantsika varo-boba amin'izao ny fizarana seza. Ireo olona rehetra nantsoina rehetrarehetra ireo ohatran'ny hoe tsy volam-bahoaka ny anakaramana an'ireo. Fa amin'izao fotoana izao izany tsika vahoaka le sous homme, sous homme hoa tsika amin'izao. Sady mahantra velona, masiso, miaina ao anatin'ny haizina, tsy mihinan-kanina, tsy afaka mitsabo tena. Fa ry zareo izany ao manana vola fa ifampizaran'izy mianakavy eo ihany. Izay le izy. Hitanareo tsara ireny dia mbola misy ihany le vendrana donto, tena miala tsiny aminareo le mbola milelaka, za aloha raha ohatra ka hoe nahazo nareo, raha reo olona reo no mamaly dia tena hoy za ki tsy maninona ki raha nahazo kosa ko, fa indraindray tena mahita anle profil anle olona akoatry ny compte fake a, compte fake moa dia efa hitanao ihany maha compte fake azy e, olona tsisy ilavana azy sy ny biby ara mbola ambony valeur noho izy, k'inona moa ny andeha hamaliana an'ireny, fa misy ihany ny olona sasantsasany a ao anatin'le izy mamaly dia manatsara an'izao fitondrana izao. Enao ara olona miaina ao anaty haizina, enao ara tsy misasa, enao ara tsy misotro rano madio, enao tsy manam-bola hividanana na dia vary iray kapoaka ara, dia nefa enao dia milelaka satria maninona averiko foana, ampiana nampianarina antsika ary ampianina antsika izany hoe fanatisme izany, dia hoe satria izy nanongana an-dRajoelina dia tsy maninona aloha. Izany hoe ny référence izany dia ny fanonganana an-dRajoelina, fa ny zavatra nataon-dRajoelina 5 taona ary anie no ohatran'ny vitan-dreto tao anatin'ny 2 volana e! Ny halatra no tiako tenenina ka dia anjaranareo, anjaranareo ny mandinika, fa aza falifaly fotsiny, izay matoa miteny, za miteny aminareo, ny alaheloko amin'ny Malagasy no itenenako, ny ijoroako, za tsy manana olana ara-économique izany, fa izao zavatra izao ny ataoko, Mba afahako tena miara ory aminareo satria tsy zakan'ny saiko mihitsy zao fampahoriana ataon'ny atao amin'ny Malagasy zao, zay anjakazakan'ny karana, ny karana ny fototr'io rehetra rehetra io na inona teneninareo na inona teneninareo. Misy an'le minisitra gadra lava iny koa mba niseho nanatsara, aza enjehana hono Kofalidaya, fa Kofalidaya hono tena nanao an'izao dia namafisin'ny bilodozera moa zany, hoe lainga fotsiny. F'iza no tsy nahalala zany Kofalidaya zany e? Iza no tsy nahalala ny volamena nataon'izany? Dia le ministre zay nefa nampigadra anao dia mbola zany ihany ny atao satria hoe tafavoaka dia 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 ho gaga rehefa avy eo raha tafaverina any indray rehefa tonga miova indray ny fitondrana satria hoe areto ny tompom-pahefana dia aleo miara mangalatra amin'ireto e! Zay anie le izy e! Raha misy ny sehatra afahana mangalatra indrindra ao Madagasikara tena tsoriko aminareo fa ao amin'io asa fanaovan-gazety io. Misy ny tena manao ny asany fa ny ankabeazan'ireo tena corrompu dia ao tsy misy an'izany, misy fandaharana, misy télé izay moa dia. Matoa anao miditra ao dia mandoa vola ianao na hevitra politika ara no zarainao ao. Mandoa vola. Tsy haiko, zay ve le atao commerce fa tsy maninona izany. Fa ahoana moa ny ahitanao fahamarinana ara zay olona manambola. Nisy fotoana zao tamin'ny fotoan'andro taloha, le bandy kely mampme le miteniteny foana kely sektangre sektambre sektambre. Reny no atao midodoreo atao matrakazy eo amin'ny tele eo mamoaka hevitra nefa ny zavatra teneniny miteniteny foana fotsiny. Ahoana moa le malagasy no tsy lasa dondrona ko? Olona ohatrin'ireny no asiana miteny dia ireny no henoina foana isaky ny anona ao. Dia amin'izao fotoana izao mbola mitohy ihany izany zavatra izany. Ka izay no teneniko aminareo, vaovao farany. Manomboka mikorotana, mikorotana ny ao amin'ny miaramila amin'izao fotoana izao. Mikorotana ny miaramila satria manomboka tsy manaiky intsony le tena zavatra misy ataon'ireto namany izay misandoka fahefana ireto. Indrindra indrindra moa nony naheno izy ireo fa hisy ny fiantsoana mersenera sy naheno hoe fampidirana basy fitaovam-piadiana misy amin'izao fotoana izao. Misy manamboninahitra ambony, za tsy hiteny anareo ny grade-ny fa tena farany ambony, niantso dia nanontany, inona ara no tokony ataonay satria isan'ny mpanaraka an'ity zavatra ataoko ity izy dia niteny izy hoe marina daholo ny zavatra lazainao hozy izy fa ny problème anay mpanao mpanao mpitandro ny filaminana miandry baiko amina mpanao politika foana izay vao mihetsika. Zay aloha dia efa somary nahatonga saina anah satria ohatran'ny te hiteny ankolaka izy hoe omeo baiko satria ianao mpanao politika, za tompoko tsy mpanao politika, za vahoaka tsotra, za vahoaka mitrongy voaomana tahaka ny malagasy rehetra, mitombona anah fotsiny dia mba manana asa ahafahako mivelona, au contraire an'izany ny gasy na afaka miasa ary tsy omena asa fa zarina hangalatra, zarina hivarobarotra eny an-tsena eny, haka entana any amin'ny karana mba hahatonga ny karana hanjanaka mandrakariva ny malagasy. Zany ny zava-misy. Fa novaliako soamantsara le manamboninahitra tena mifona tompoko satria za tsy mpanao politika ary tsy afaka hanome baiko anareo. Fa raha fantatrareo fa tsy mety zao zavatra misy zao, any aminareo ny fitaovana, any aminareo ny lakile, anjaranareo ny maka ny fon'ny vahoaka, fa raha zao nareo mihetsika, hitehafa ny vahoaka nareo, raha zao nareo mihetsika. Fa raha zao nareo mangina dia tadidio fa fahavalom-bahoaka nareo. Style juste akory fotsiny ozy ny fiteny zay tamin'izay mbola tany Madagasikara ireny fihetsiketsehana 26 juin sy ny retraretra ireny fa hay olona miaramila tsisy ilavana azy nareo raha sanatria mangina amin'izao zavatra miseho izao. Afa-baraka anie ny tafika amin'izao e! Afa-baraka ny tafika amin'izao! Tena tsinontsiniaviny ny olona mitondra an'i Madagasikara amin'izao tafika! Tafika tsy hoe régimanta tokony inona akory fa olona régimanta administratif, capsat, zany no mitondra amin'izao fotoana izao. Raha mba hoe première RFI e, tsy haiko raha mba tsy haiko e, inona ny régimanta matanjaka raha reny dia hoy za hoe ah tena normal, mihenjana. Fa olona resaka administration no mitondra dia mandravarava, dia mangina nareo. Mangina ny zandarma, mangina ny tafika an'habakabaka, mangina ny tafika an-dranomasina, mangina ny tafika an-tanety. Inona ny ilanareo izany? Ka dia izay no teniko aminao Andriamatoa Manamboninahitra ary tsy mahamenatra ny tenenako an'izany, averiko ilay zatra noteneniko aminao teo hoe mihetseh nareo fa raha mihetsiky nareo, nareo no tandroka ary ho vozon'ireo vahoaka ireo. Mba asehoy amin'izay fa miara-mitolona amin'izay ny tafika sy ny vahoaka fa tsy natao handripaka vahoaka fotsiny akory nareo, tsy natao hampihorohoroana vahoaka nareo fa vahoaka ihany koa nareo. Raha miakatra ny vidim-bary, raha miakatra ny vidina zavatra rehetra sakafo sy ny inona, miaraka mizaka an'izany nareo. Ary za mino fa ny ankabeazanareo tsy misy mahazo millions millions sy milliards ohatrin'ireo ireo olona izay tomponareo ireo. Fa mahantra velona ohatrin'ny gasy ihany nareo fa ny tompony dia manana basy. Fa tadidio tsara, mbola hanana taranaka ary manana taranaka nareo, fa tsy hoe ny taranaky ny vahoaka tsotra ihany akory no andevozin'ny karana afaka 10 taona, fa ny taranakareo ary nareo amin'izao fotoana izao nareo lasa mpiaro an'ireny karana ireny, mpiaro an'ireny vazaha ireny, mpiaro an'ireny sinoa ireny, mpiaro an'izay mpanjanaka an'i Madagasikara. Tsy misy intsony ilay hoe ho an'ny tanindrazana, tsy misy. Ka dia izay ny zavatra tiako tenenina androany, somary nasiantsika kely an, fa ho veriko kely ny teniko aminareo tamin'ny vahoaka teo hoe, aza atao ohatran'ny hoe tantara tantara mitohy ity zavatra teneniko ity, zava-doza ity zavatra teneniko ity, zavatra tena faran'izay loza ity zavatra teneniko ity, afaka kelikely hisy ny didy jadona, fa didy jadona andripahana anareo izay mihetsika, izay hanohatra an'io fandravaravana sy fandrobana efa hitantsika hitantsika taratra iny nataony. Fa mbola ho avy ny be dia be sy matanjaka lavitra noho ny ataony. Ka raha tsy mihetsika nareo, tsisy dikany izao ataontsika izao, tsy misy dikany. Efa nanao antso avo aho, efa betsaka ny aty amin'ny diaspora ary isaorana be dia be fa hisy fikambanana hijoro aty amin'ny diaspora amin'izao fotoana izao. Maninona ny aty amin'ny diaspora no mijoro satria raha tadidintsika, Is, tamin'ny andro, tamin'ny andron'ny fanjanahantany ary. Olona taty andafy anie ny MDRM e, ry Raseta, ry Ravoahangy, ry Rabemananjara taty andafy ireny no mipetraka no nanomboka nikononkonona hiady amin'ny vazaha izay mbola miaramila vazaha tamin'izany nanjanaka ny Malagasy. Dia izay no antso avo ataoko amintsika aty amin'ny diaspora mba aleontsika mba ho tonga saina amin'izay koa e! Fa tsy hoe minisitra tsisy dikany avy any Madagasikara avy any no tonga amin'ny ambassade dia iny nareo milelaka dia mandohalika dia manala pataloha manala zipo ataovy izay ataonao madame la ministre fa reto izay hanohana anao dia hiova mivadika eo rera le minisitra dia manginy nareo nefa mba hoe diaspora ihany. Tena masiaka ny teniko a! Masiaka ny teniko fa tsisy fitiavan-tanindrazana ny anareo fa fankahalana olona. Samy mankahala olona tsika. Samy mankahala, samy tsy tia an-dRajoelina tsika, samy tsy tia an'izay mpitondra. Za aloha tsy tia ny mpitondra izay rehetra rehetra nitondra teo e!